Am-pifaliana mandrakariva ry havana no zontsika mihaona toy izao mihaino ny tenin'Andriamanitra ary indrindra ny sakafom-panahy ho anao amin'ity anio ity araka ny mofon'aina nomeny antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Sabotsy 3 Aogositra 2024, hibanjinantsika ny lohahevitra hoe Manamasina ny tenany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andeha misaora an'i Jehovah ianareo rehetra mpanompon'i Jehovah, izay mitoetra ala ao an-tranon'i Jehovah. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina, ka misaora an'i Jehovah. Hitanao avy any Ziona anie Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Ry firenena, ry firenena. Ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Nefa nena ity, nena ity ny anarany, ny anarany, nena ity ny anarany, mitondra fanatitra, fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra. Ka mankanesa, ka mankanesa eo an-kianjany. Ka mankanesa eo an-kianjany. An-kianjany hiankohofa eo anatrehany. Eo anatrehany Jehovah, Jehovah. Amin'ny fihainoana masina, masina, masina. Masina, masina, mangovita, mangovita eo anatrehany ny tany rehetra, ny tany rehetra, ny tany rehetra. La sa o la sa o la. Laza any amin'ny jentilisa fa Jehovah no Mpanjaka, fa Jehovah no Mpanjaka. Ary izao rehetra izao, ary izao rehetra izao, voaorina ka tsy hetsika. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Rainay Ianao. Andriamanitra Rainay ao amin'i Jesoa Kristy. Andriamanitra Mpanamasina Ianao. Mankalaza sy midera ame voninahitra sy narinao masina izahay noho izany famindram-ponao izany, noho izany fitiavanao anay izany. Tompo ô, mahatsiaro tena koa nefa izahay fa mpanota, koa mandalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanamafisanay ny fihavaozana ny finoana Anao Jesoa Kristy. Anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny Tantara faharoa toko faha-29, ny andininy voalohany. ka hatramin'ny faha-11. Mpivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. 25 taona Hezekia fony izy vao nanjaka, ary 29 taona ny nanjakany tany Jerosalema. Ary ny anaran'ny reniny dia Abia, zanakavavin'i Zakaria. Ary nanao izay mahitsy eo imason'i Jehovah izy, tahaka izay rehetra nataon'i Davida rainy. Tamin'ny volana voalohany tamin'ny taona voalohany nanjakany, dia namoha ny varavaran'ny tranon'i Jehovah izy ka namboatra azy. Ary dia nampidiriny tao ny mpisorona sy ny Levita ka nangoniny teo an-kahalalana atsinanana. Ary hoy izy taminy, Mihainoa ahy, ianareo Levita, ka hamasino ny tenanareo izao, ary hamasino koa ny tranon'i Jehovah, Andriamanitry ny razanareo, ary esory amin'ny fitoerana masina ny loto. Fa ny razantsika nandiso sy nanao izay ratsy eo imason'i Jehovah, Andriamanitsika, ary nafoy azy sy niodina ka niamboho ny fonenan'i Jehovah. Ary narindriny ny varavarana amin'ny lavarangana fidirana, dia novonoiny ny jiro, sady tsy nidorany ditin-kazo manitra, ary ny fanatitra dorana tsy naterina tao amin'ny fitoerana masina ho an'Andriamanitry ny Isiraely. Ka dia nihatra tamin'i Joda sy Jerosalema ny fahatezeran'i Jehovah, ka nanolotra azy ho mpanjenjena izy sy ho figagana ary ho zavatra mampitsiriritra toy izao hitan'ny masonareo izao. Fa he, lavon'ny sabatra ny razantsika, ary ny zanakalahintsika sy ny zanakavavintsika sy ny vadintsika dia efa babo noho izany. Ka dia efa mby ato am-poko ny hanao fanekena amin'i Jehovah, Andriamanitry ny Israely, mba hiala amintsika amin'ny fahatezerany mirehitra. Ry zanako, aza malaina ianareo, fa ianareo no nofidin'i Jehovah hijanona eo anatrehany hanompo azy, ka ho tonga mpanao fanompoam-pivavahana sy mpandoro ditin-kazo manitra ho azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Ny mofonaina norenesika teo ry havana, tantara faharoa, toko faha-29, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-11, dia milaza ny andohan'ny nanjakan'i Hezekia sy nanadiovany ny tempoly ary nitokanana azy indray. Voalaza eto ny hafatra ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Inona avy izany? Hamasino ny tenanareo. Izany ry havana, hafatra ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Hamasino ny tenanareo. Mitantara momba an'i Hezekia mpanjaka ny voasoratra eto. Nasongadina fa zava-dehibe saro-pady ny fanompoana. Tsy atao am-pahazarana, na araka izay heverin'ny olona ho mety amin'ny foto-pisainany fotsiny, fa atao eo ambany fitarihan'ny Fanahin'ny Tompo. Mazava eto ry havana ny baiko fa ilaina ny fahamasinana ho an'izay rehetra miandraikitra ny fanompoana an'Andriamanitra. Inona koa ny hafatra manaraka? Hamasino ny tranon'i Jehovah. Hamasino ny tranon'i Jehovah. Tsy ny tena ihany no hamasinina fa ny tranon'i Jehovah ihany koa. Tsy azo atao zo fieren'ny jiolahy io toerana miavaka io. Toerana natao hiantsoana ny Tompo, angatahana fifonana, fitahiana, natao hanjakan'ny fahamasinana sy ny fahadiovana. Toerana voatokana hanompoana ny Tompo ny fiangonana. Izao koa ry havana no hafatra, esory amin'ny fitoerana masina ny loto. Voalaza eto izany. Tsy sitraky ny Tompo ny fivoriana masina aroaroam-paharatsiana. Tsy azo atao am-pahazarana ireo fombafomba tanterahana eny amin'ny fitoerana masina. Mijery ny toe-pon'ireo rehetra manao fanompoana eny amin'ny fitoerana masina ny Tompo. Ny fanompoana tanterahana amin'ny fo maloto, amin'ny fihatsaram-belatsihy, dia tsy maintsy ialana. Tsy maintsy tanterahana an-tsakany sy an-dava ny fanompoana fa tsy tapatapahana na atao zara fa vita. Mampandini-tena izany ry havana. Inona ny hafatra mbola omen'ny Tompo eto? Izao no hafatra, Mpanao fanompoam-pivavahana ianareo. Zava-dehibe ry havana ny safidin'ny Tompo mety efa amin'ny mpanompony, ny andininy 11. Tanterahana amin-joto izany, atao am-pifaliana, tanteraho àry ny fanompoanao, mba hahazoanao fahasoavan'Andriamanitra, rehefa ataonao vokatry ny fo, ataonao am-pifaliana izany rehetra izany. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay manafatra ny mpanomponao Andriamanitra ka hanamasina ny tenany sy ny tempoly ary hanaisotra ny loto eo amin'ny fitoerana masina, satria mpanompo mivahana ianareo. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manao vao izany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny famonjena nataonao ho anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy kola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahana, ny fianarana, ny fitaizana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavaka hidy atao amin'ny anaran'i Jesoa ilay Mpanavotra. Ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ary ho fanantenana anie hamenareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba tombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.